Hiresaka lafin-kevitra anankiroa isika, tranga miseho any ivelany any. Ny raharaha Snowden indray dia hiresaka kely ny zava-misy ao Egypte ao isika rehefa avy eo. Ny zava-misy mantsy ity raharaha Edward Snowden ity izay teratany amerikana dia izy ity dia mpiasan'ny sampam-pitsikilovana amerikana eo anivon'ny NSA izany. Nitsoaka an-daharana tao amin'izany andraikitra izany ity lehilahy ity ary nilefa dia nitondra tsiambaratelo maro. Nilaza moa ity Edward Snowden ity fa manana tetikasa antsoina hoe Prism i Etats-Unis. Io Prism io dia entin'i Etats-Unis mitsikilo ny fifandraisan'ny iraisam-pirenena rehetra, na izany karazam-pifandraisana, na ny telefaona, na ny internet sy ny karazany, ary dia Mitsikilo an'izay firenen-tsamy hafa ary tsy ny fahavalon'i Etazonia ihany no araha-maso fa na ny Eoropeanina koa aza. Dia rehefa nilefa moa i Edward Snowden dia nangataka fialokalohana any amin'ny firenena maro ary anisan'ny namaly ny antsony Venezuela, Nicaragua. Ny fifandraisan'ny firenena sasantsasany taty Amerika Atsimo sy ny tao Eropa moa dia voatohatohana mihitsy mikasiky ny zavatra tahaka an'ireny. Ny fanontaniana mipetraka Andriamatoa Rainijaonary dia hoe mpamadika ve i Snowden sa olona mahery fo raha ohatra ka izay tranga izay no resahana ary inona no mety azo andikana na mety ho akony ity raharaha Edward Snowden ity eo amin'ny fifandraisana iraisam-pirenena. Misaotra anao namana Ismaël. Misy tsiambaovao vitsivitsy ireto ataoko alohan'ny hamaliako ny fanontaniana. Voalohany, Whistle blower, izany no anaram-bositra omena an'i Snowden eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao. Izany hoe olona mpitsoka sifle fanairana, mpamoaka tsiambaratelo, whistle blower. Navoakany ampahibemaso, araka ny voalazanao tao, ny tetikasa Prism, entin'ny NSA mitsikilo ny fifandraisana elektronika rehetra eran'izao tontolo izao. Be karama i Snowden. Satria manam-pahaizana ambony mikasika ny fifandraisana izy. Kanefa mpandala ny zon'olombelona izy ka namparikoriko azy ny niaina teo anivon'ny rafitra manosihosy ny zon'olombelona. Mametraka an'ity fanontaniana ity ny olona sasany mikasika azy, Mpamadika ve i Snowden sa olona mahery fo? Izao mantsy ny teny nataony tamin'izy nilefa io, Matoa mamoaka tsiambaratelo aho ankehitriny, ny tanjoko dia fanaovana mangarahara mba ho fantatry ny daholobe ny zava-doza atao ao amin'ny anarany, kanefa manohintohina ny fahafahan'ny tsirairay. Fantatro, hoy izy, fa tsy maintsy hanenjika ahy ireo lehibeko taloha, kanefa hanana fahafaham-po aho raha vaky ambatolampy ireo lalàna miafina sy ny zava-doza kotrehin'ny fahefana mpanatanteraka. Malahelo aho, hoy izy, raha matimaty foana toy ny valala nosamborim-boka raha tsy miraika ny vahoaka amin'ny ankapobeny fa samy hiverina amin'ny raharaha fanaony andavanandro kanefa zava-doza no mitatao eo an-tampon-dohany. Tsiambaovao faharoa, tamin'ny 23 Jona, tonga tao amin'ny seranam-piaramanidina Moscou Sheremetyevo i Snowden. Nangataka fialokalofana tamin'i Equateur izy, satria i Equateur no nampiantrano an'i Julian Assange ao amin'ny masoivohony any Londres nanomboka tamin'ny taona lasa tamin'ny Jona 2012. Izany Assange izany dia ilay teratany Aostraliana mpamorona ny WikiLeaks izay namoaka koa ny tsiambaratelon'ny Amerikana. Tsiambaovao fahatelo, nangataka fiaraha-miasa amin'ny manampahefana Rosiana ny Amerikana mba hanolotra an'i Snowden. Tsy hisy anefa izany, araka ny fijerin'i Andriamatoa Alexei Puchkov, solombavambahoaka Rosiana, filohan'ny Vaomieran-draharaham-bahiny ao amin'ny Duma, Antenimieram-pirenena Rosiana, satria izao ny teniny, Misy raho-mainty mitatao amin'ny fifandraisan'i Etazonia sy i Rosia, ka tsy hisy mihitsy izany fiaraha-miasa angatahan'ny Amerikana aminay izany. Tsiambaovao manaraka, Euronews tamin'ny 30 Jona. Mangata-panazavana amin'i Washington ny Union Eoropeana satria noho ny zavatra ataon'i Snowden, namoaka lahatsoratra ny gazety Allemand Der Spiegel nilaza fa tsy kilovin'ny Amerikana koa ny Eoropeana. Ataon'ny Amerikana mitovy sata amin'ny namana tsy azo antoka loatra toy Chine sy Arabie Seodite i Allemagne sy Frantsa. Isam-bolana, hoy ny gazety Der Spiegel, arahan'ny Amerikana maso ny fifandraisana 500 tapitrisa avy any Allemagne. Tsikilovin'ny Amerikana koa ireo masoivoho Eoropeana miasa any Washington sy New York, hatramin'ny foiben'ny Union Européenne any Bruxelles mbola tsikilovin'ny Amerikana ihany. Dia hoy Andriamatoa Martin Schulz, filohan'ny Antenimiera Eoropeana. Zava-doza izany fitsikilovan'ny Amerikanina anay izany raha marina ka mety ahatandindomin-doza ny fifandraisan'ny Vondrona Eoropeana amin'i Etazonia. Tsy vaovao manaraka, nanao fanambarana i Rafael Correa, filohan'i Equateur tamin'ny 29 jona lasa teo tany Aromo, tanàna any atsimon'i Quito renivohitra. Niantso ahy, hoy izy, i Joe Biden, filoha lefitra Amerikana, nilaza tamiko fa raha mampiantrano an'i Snowden izay Ekoatera, hisy akony ratsy amin'ny firenenay izany. Lazaiko ho ren-tany, ho ren-danitra, hoy ny filohan'i Ekoatera Rafael Correa, fa fanapahan-kevitra raisin'ny firenena manana ny fiandrianany no ataonay na hampiantrano an'i Snowden izay na tsia ka tsy raharahanay izay rahom-bava ataon'i Joe Biden. Tsy am-baovao manaraka, taorian'ny gazety Allemand Der Spiegel, nilaza koa ny gazety anglisy The Guardian fa misy firenena 38 mihitsy tsikilovin'ny NSA, anisany Frantsa, Italia sy Gresy. Dia nisy mpanao politika frantsay nangataka mba ho raisina hialokaloka any Frantsa i Snowden. Anisan'ny nilaza an'izany ny Europe Ecologie, Ramatoa Martine Le Pen ary Jean Jean-Luc Mélenchon. Tsy am-baovao farany, tamin'ny voalohan'ny Jolay, nilaza ny filohan'i Ekoatera fa mba hampijanona ny resaka fangatahana fialokalofana ataon'i Snowden etsy sy eroa, tokony hanaiky hampiantrano azy vonjimaika aloha ny manampahefana Rosiana. Rehefa izany, inona no famakafakana azo atao mikasika an'ity raharaha Snowden ity? Efa herintaona mahery izao I Julian Assange no mipetraka ao amin'ny masoivohon'i Equateur any Londres. Any Londres, fa tsy any Quito akory, Quito mantsy ny renivohitr'i Equateur. Kanefa, tsy afaka maka azy ao na Etazonia na ny manampahefana anglisy satria tsy mahazo miditra amin'ny masoivoho vahiny ny manampahefana eo an-toerana noho ny fifanarahan'i Vienne. Tsy sahy manao izany ny mpitondra malagasy ankehitriny satria matahotra sao miolonolona, matahotra sao manao autarcie, dia sokafiny ho hitan'ny vahiny ny tsiambaratelon'i Madagasikara rehetra. Dia sahy miteny ratsy ny ffkm i Tezapsidis fa Samora. Sahy mandidy kandida telo tsy mahazo milatsaka ho fidiana ny JKM. Sahy milaza fa tokony hovana ny mpikambana ao amin'ny CES ny gic. Sahy mandrahona hanome sazy zavatra tsy azony atao araka ny fifanarahan'i Vienne. Izany no ilana tolotra politika vaovao ataon'ny mpitondra vaovao. Raha bado saro-tahotra sy tsy manan-kambo ny mpitondra sy ny mpanao politika malagasy.